hifidy fa mba hajao ny safidiko Na dia vao voalohany aza aho zao vao hifidy Andao ary anjivo ny vita malagasy e! Ahoana ny fandehany tompoko manasa anao Hanaraka an'ity vaovao Ty vaovao salama tompoko Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira Tsy mitanila salama tompoko Iray volana sahady zay ity vaovao Ianao zay mijery anay io no isaoranay zao Pi-maso sady asaina hanaraka hatramin'ny farany Clash info ny anarany, soratantsika ny tantarany Arahabaina manokana ny any andafin'ny riaka Tonga hanatitra hafanana fa nareo zao mangatsiaka Inoana fa salama tompoko Jereo ny firenena fa za velom-potoka ô Politika Isaorana eto ireo mpampiava-pirenena Maro ireo fehin-kevitra izay nifanekena Any aminao mbola zao Andriamatoa Filoha Galeo hazava ny sary aza asiana filoha Ny filoha teo aloha dia Ingahy Ravalomanana Isan'ireo nahazo tombony tamin'ilay fampihavanana Vita hatreo ny fangejana tena faly tokoa Nifona fa tsy hanao tsony Ravalo niova fo Afaka aho, afaka aho, afaka i Dada Voasakatsakana teo aloha afaka aho ankehitriny Hody aho aminao an-taniko Tsy faly amin'izany ny mapar etsy andaniny Fa hoe misy zavatra tena mila rodanina Matoa mifona hono dia miaiky zany fa meloka Tsy manaiky an'io ny mapar teto Ravao ny ffm, ravao ny hcc Ravao ny présidence raha tsy handrava assemblée Dia gaga ianao hoe fa iza ary ty ravao e Satria misy azy daholo zao ze alehanao e Manaraka izany mba etsy kely anie Nahazo alalana amin'izay izy mba hiteny amin'ny télé Jiza fa i Didier Ratsiraka amiral Miala any ny deba, mailomailo ny rôle Dia niteny koa izy fa mila mihemotra ny fifidianana Satria hoy izy tsy tomombana ny fanomanana Ka zay vonona dia ndana manaova ambay lalana Dia volana takariva feno manana Communal, fisoratana anarana Nahemotra ny 15 mai satria be mpilalao an-dalana Ny hafatry Ramora e, manao fidy mitorona Ka samy ho tratran'ny farany, samia miandry ny tourny Marihana fa bileta tsisy sary, tsy resaka ratsitarena hoe ilay logo no tsara Ka aiza no ahafantarana hoe ty le holaniana Ka rehefa lany vao gaga hoe tena tsy fananina Nametra-pialana tsy ho pds tsony e Ny hasin'Andriamanjato ny seza tena fony e Afahany maneho hevitra mandritra ny fifidianana Zay no antony fa tsy hoe akory resaka filatsahana Andriamatoa filoha no nanateran-demission Natsipiny ny gant mbola tsy vita mission Niresaka izy mianaka ary tena tenin-dehilahy Hoy ramatoa Razaiarinosy Clara Andao indray ary isika aloha mba hiresaka angovo Asa aloha na resaka na tena mba hiova Fombanay ihany ny mba manisy sira Fa hoe toa avadika angovo indray ny sordira Fifanarahana amina Kanadiana Hiala amin'ny fako, ny tanàna hilamina Tena mino ve ianao fa maharesy an'i Bolo Van Damme Ka hivadika herinaratra ny sakafo tsy lany Ontsa dia ho aiza Père Pedro Hipenimpenina satria ho perte en gros An, dia ho aiza koa ny Samva Petraka ny fanontaniana, au courant zay elah. Dokambarotra tompoko Dia aza miala fa Dokambarotra tompoko Tonga ny Telma mora 500 vaovao mandona be! Ar ary isan-tsegondra mankany amin'ny Telma, efatra ariary mankany amin'ny tambazotra hafa. Miampy hatramin'ny sms 20 na internet 20 mégaoctets, tsindrio ary ny dièse 322 étoile 20 dièse. Fidio amin'ny MVola ny tolotra dia mahazoa bonus 20%. Telma, numéro un mora! Vous souhaitez créer votre entreprise Kenta Domiciliation est là pour vous accompagner. Nous vous offrons la domiciliation de votre siège social. On vous appuie à la demande de votre visa professionnel, licence et permis. Nous nous chargeons de la conception de votre business plan, de la représentation de votre société et de l'étude de marché et marketing de votre projet. Tadidio nefa mbola misy ny jirama Mbola lavitra ny ezaka tsy ho mora ny raharaha Aza adino koa ny charbon de terre Toa an'i Denizor rehefa za vela hianjera Jean Ravelonarivo, eny praiminisitra mihitsy e Nanao fitsidihana ofisialy tetsy amin'ny nosy Maurice e Sady namonjy ny fivoriam-paritry ny Rotary Namana X kay dia natoerany nitatitra azy ity Allo, maheno tsara ve nareo allo Clash info, maheno tsara ve nareo bolo Aty Maurice nitohy amin'ny fandaharana androany Voaresaka eto ny ambony ka hatrany amin'ny farany ambany Mitsidika ny praiminisitra Ravelonarivo Tongasoa pour lui, Velomiarivo. Maurice moa malaza ny fanondranana fary Madame mbola tsy tafita ny fanondranana vary Ka ny anton-dresaka eto aloha dia hitady vahaolana Maharitra ho an'ny gasy fa tsy natao amam-bolana Be ireo bois de rose teto avy any an-tanàna Miverina any an-tanindrazana araka ny lalàna Raha mbola tratra higadra aloha fa tsy ho toranina Ohatran'ny nahazo ny praiminisitra Rangolam Zay ary averiko any aminareo ny antenne Araka ny teny créole hoe pena problème. Isaorana ianao namana XK e! Avy any Maurice nizara vaovao ho anay e! Isaorana koa ny PM tamin'ireto voan-dalana Bois de rose efa misy aty nentinao miverin-dalana Vongam-bolafotsy 45 kilao no hitan'ireo mpikaroka tao Sainte Marie tao Barry Clifford no nampiakatra azy avy any izay heverina fa fananan'ireo piraty tamin'izany. Dia ilay antsoina hoe Capitaine Kidd, piraty nalaza tamin'izany izy io rankizy. Ilay sambo kosa antsoina hoe Adventure Valley izay heverina ho nahitany ilay volafotsy be. Teny an-toerana, nanatri-maso ny filoha, ny amerikanina sy ny anglisy koa nisy masoivoho. Zava-dehibe ho an'i Madagasikara sy izao tontolo izao. Sao mba hividy volafotsy. Izao mibizina vaovao. Social. Social A society rehefa social A society rehefa social. Yeah. Mandeha tongotra zao naingany midina de andao Taraiky anaty fitohanana eo ianao Fa amboarina ny lalamby zao etsy Ampefiloha Saingy tsy ao le satroka asiana kalares k'lou Nefa moramora ihany ianao rabe Fa sao handona olona amin'ny sisin'arabe Satria tery any ny lalana azo aleha Samy mailo ny kodiarana sy ny tongotra mandeha Ivato isak'alina saika misy maty foana Ianao sy ny fahafatesana no andeha hifamotoana Raha sendra tratra alina fa mba modia aloha Poireau misy fantsika no eny an-tampon-doha. Fanatanjahantena. Hay manan-talenta miafina ireo mpitondra antsika ho lasa ringina boxe ny sehatra politika saika hampiditra gant ny Général Camille Vital hanao round voalohany amin'ny Colonel Charles. Mbola sahanao ihany no nampiditra am-ponja raha ny sitrapoko ny hampiariko hivadika ninja. Tsy lasa PM enao raha tsy zaho ny colonel saika maty tany am-pigadrana fa soa fa velona. Lalao baolina kitra, Telma coupe de Madagascar, Elgeco plus no nibata ny amboara, resy tamin'ny isa roa no iray ny tompon-daka farany, collapse ny Cnaps tsy natazona ny anarany. Maresaka iraisam-pirenena, zava-doza no nitranga, mahatsiravina be. Tafika frantsay, je suis vraiment dégoûté. Fantatra fa nanolan-jazakely tao Mali, tena mahatsiravina mihitsy ty vaovao ray ty. De hoe aoka izay tsy atao olana fa matihanina ireo. Matihanina ko manafangaro basy ry zareo. De hoe tsy resa-panolanana no hanimba ny tafika. Hum nareo raha te hatory aza Afrika no atao lafika. I Afrika zao de tsy tany andalam-pandrosoana f'efa tany andalam-pamonoana. Raha te hanampy anay e. Alefaso am vola. Raha toa ka hiantso anay e. Manaova telma mora. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Misaotra tompoko, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.